fa ho fitsinjovana ireo ray aman-dren'ny mpianatra kosa amin'izao fidirana efa atombotra dia atombotra izao dia nisokatra tamin'ity androany ity ny tsena ivarotana amin'ny vidiny mirary ny fitaovam-pianarana ho an'ireo ray aman-dren'ny mpianatra any amin'ny boriboritany fahadiminy fanadihadiana avy hatrany. Ny antoan'ny fikambanana fanantenana rantsany antoko favisainy avokoa ny latsakemboky ny firama manoro mpianatra misy 500 mianadahy mianatra amin'ny sekoly EPP voasokajy tena sahirana avy amin'ny fokotany 7 ao amin'ny boriboritany fahadimy. Izany natao dia entina anamaevanana ny fandaniana ireo ray aman-dreny amin'ny tao-pianarana vaovao ity. Ankoatra io nitolorana fitaovam-pianarana feno ihany koa ireo mpianatra ireo. Nitanterahana androany teny amin'ny trano fandraisam-bahoaka teny Ambohida Akatindramamo ny lanonana mifandraika amin'izany. Ho fitsonjovana ireo ray aman-dren'ny mpianatra sahirana fahita kosa fa manana fahefa mividy ihany anome fandraisana anjara dia misokatra ho azy ireo kosa manomboka izao ny tsena fanantenana eny Ambohimirary ahitana kojakoja feno ary amin'ny vidiny mirary io tsena io. Fanomezana ny hetsika efa fanaonay isan-taona ety amin'ny boriboritany fahadimy ka taorian'ny fandoavana ny latsakemboky ny frama teny amin'ny EPP ho an'ireo olona tena sahirana dia nizarany fitaovam-pianarana indray zay ka nizarany tamin'izany dia ny cartable, ny cahier, ny crayon de couleur, ny ardoise, ny stylo sy ny sisa zany hoe fitaovam-pianarana feno no nomenay. Dia eto koa dia manambara fa misy tsena misokatra ao Ambohimirary ka amin'ny mirary dia mirary tokoa ny fitaovam-pianarana. Misy moa ny fepetratakina amin'ireo pazy tombotsoa amin'ity tsena fanantenana ity dia ny samaitsy mahampony ny fokotany avy eo anefa boriboritany fahadimy azy ireo ary takina ny fitondrana ny fanamarinam-ponenana ho an'ireo rehetra tonga manjifa ny fitaovam-pianarana eo anivon'ny tsena. Mpiainetsika moa ny Flot national ny favisainga izay solombavam-boaka voafity teo anivony ity boriboritany fahadimy ity ihany. Ny fanantenana amin'ny mahafanantenana izay dia sapana sosialy eo amin'ny favisainga. Ny favisainga dia miaraka amin'ny solombavam-bahoaka mapara tenako moa zany mapara dia miaraka amin'ny président rajoelina. Ny tanjonay amin'izany tena tsy mpanantanteraka ary izahay dia miezaka foana izay manantanteraka ny etaetam-bahoaka izay mba fangatahan'ny vahoaka mba hitovizan'ireny serakireny efa mianatra izy amin'ny zanak'impanana. Ny tanjona amin'izany moa dia tsy ninona fa mba kely ny andohan'ireo ankizy ireo dia ho lehibe indrindra koa no hiafarany. Ankoatran'izay zany dia mitohatrany ny etsika sosialy ataonay ka efa tsy ela zany dia hitsangana ny pompe, bassin ary fampidirana rano ho anara-penitra le fanasana fiara eo ankerana Akatindramamy. Marina fa ankoatra ny sehatra sosialy sy fanatanjahantena dia mandray anjara amin'ny fampiroboroboana ny tontolo ny kolontsaina ihany koa ny antoko favisainga. Fantatrary fa atsangana tsy ho ela ny fiarahan'ny mpikabary eny amin'ny boriboritany fahadimy hikolokoloana ny kabary malagasy izay mitahiry ny kolontsaina malagasy.